ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falomerabantsika ry havako tratra ity alatsinainy fa 20 ny volana desambra ity ary dia alatsinainy farany amin'ny taona moanio any dia sotratr'Andriamanitra tsika ry havako fanomeny tombo izany tombonandro io izany manantitra ny fiarabanantsika tratry ny krismasy. Ny mofinaina izay voalahatra antsika dia ny bokin'ny fitomanina toko 9. Ity moa marina fa hoe tononkira fa azo atao tsara koa manao azy hoe toko fa azo atao koa manao azy hoe fa satria tsy tena no iraina loatra izy na dia natao hoe tononkira. Tononkira ny fitomanina toko 7 na 7 raisina amin'ny 220 ka hatramin'ny 730 aminaran'i Jesosy. Ny famirampon' Jehovah no tsy nahalany-dritra antsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Vaovao isa-maraina izany lehibe ny fahamarinanao. Jehovah no anjarako ny fanahiko ka dia hanantena azy aho. Tsara Jehovah amin'izay manantena azy dia amin'ny olona izay mitady azy. Tsara ny miandra ny famonjen'i Jehovah amin'ny fahanginana. Tsara amin'ny olona ny mitondra azy io ka raha mbola tanora izy. Aoka antsoka kirery izy ka hangina raha ampitondraina izany. Aoka nohoka ny vavany eo amin'ny vovoka izy angamba isy antenaina. Aoka nolotra ny takolany ho amin'ny mamely azy izy ka ho feno latsa. Fa tsy hanary mandrakizay ny tombo. Eny fa na dia mampahory azy izy dia mbola hiantra ihany araka ny apen'ny famindram-pony fa tsy sitrany ny mampahory na mampalahelo ny zanak'olombelona. Iray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana ny tenano ho fahamarinana. Amen. Rehefa mamaky itony tsotra masina itony tsika rehefa ko malala tahaka ity boky fitomanina ity dia mahatsiaro lafin-javatra manokana momba ny fomba fiasan'Andriamanitra na koa ny fomba fiatrehin'ny olona na ny mpanompon'Andriamanitra ny olana izay avelan'Andriamanitra lalovany. Io moa arakaraka ny fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra. Arakaraka ny fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra ny olona no fomba hiatrehan'ny olona ny olana na ny zava-traritra izay avelan'Andriamanitra lalovany. Mifamatotra amin'ny fanomezam-pahasoavan'ny olona ny fomba fiatrehin'ny olana. Tsy mitovy ny fomba niatrehin'ny Paoly ny olana sy Petera ny olana. Tsy mitovy. Tsy mitovy ny fomba niatrehin'ny Daniela sy Jeremia ny olana ohatra na Ezekiela sy Isaia ny olana. Arakaraka ny fanomezam-pahasoavan'ny olona, arakaraka ny antso izay iantson'Andriamanitra no toetsain'ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ny olana sy ny fomba fiainany na ny fomba famahany olana na ny fomba fiatrehin'ny zava-tsatra izay avelan'Andriamanitra lalovany. Fa ity fitomanina ity moa fantatsika fa boky fitomanin'i Jeremia no azo ilazana azy. Ari hafa be mihitsy ny toetsain'i Jeremia rehefa niatrika olana izy. Ny toetsain'i Jeremia sy ny toetsain'i Daniela mpaminany na Daniela dia tena mitovitovy mifanakaiky be ny fomba fiasan'izy ireo. Ny toetsain'izy ireo. Ny zava-nitrangana ny didina azy raha teo koa saika nitovy. Samy hafa amin'ny fomba niatrehin'i Davida ny olana na ny fomba niatrehin'ny asa i Abrahama olana na i Mosesy olana, samy hafa ny fomba niatrehin'i Jeremia sy Daniela olana. Ina ilay fomba niatrehiny? Nampiavaka ny Jeremia sy Daniela dia ny vavaka. Dia atao hoe vavaka. Ny herin'ny vavaka dia tsapanao eo amin'ny fiainan'i Jeremia mpaminany sy Daniela. Ny fomba niatrehin'i Daniela ny olana sy Jeremia koa dia ny vavaka. Tsarotsaka tsara ny ao am-bokin'i Daniela ny hoe Daniela dia nandohalika ny vavaka. Ny fiainan'i Daniela dia vavaka. Maraina, atoandro, hariva. Tena nandohalika ny vavaka Daniela. Jeremia mpaminany dia niaina tamin'ny vavaka tamin'ny fahatokinan'Andriamanitra. Nalatsaky ny olona tany an-dafatrano, nataon'ny olona ny ratsy rehetra i Jeremia mpaminany. Fa niorina tamin'ny vavaka iaraka ny teny manao hoe voazonao aho, voataonanao aho ka voatan'Andriamanitra. Rehefa koa
Ny vavaka dia anankiray am'izay tsy takatry ny olona satria tsy de mana fanomezam-pahasoavana loatra amin'ny vavaka, tsy ny rehetra akory ny men'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana loatra ho amin'ny vavaka. Marina fa mpivavaka ny kristianina. Matomtompo ny teny manao hoe mivavaha mandrakariva, de tsy hoe zavatra voajanahary ao anatin'ny olona na mandeha ho azy ao anatin'ny olona ny vavaka. Fa ny fiainam-bavaka de tena fanomezam-pahasoavana antso manokana, faharetana manokana, tsarotsika tsara. Petera sy Jona ary Jakoba nantsoiny ny tompo hiara-mivavaka aminy tao amin'ny sahan'ny Getsemane na tao amin'ny zaridainan'ny Getsemane, fa tsy nahatra tamin'ny vavaka izy, natory izy, resy tory izy, aronena azy ny tompo. Ary dia asehony saotra masina fa tsy hoe mandeha ho azy akory ny hoe vavaka, tsy hoe mandeha ho azy amin'ny lafiny hoe mivavaka nge miteny mora, tsy ry havako malala. Raha mamaky tsara ny bokin'ny Daniela sy ny bokin'ny Jeremia mpaminanysika dia ahita, indrindra moa ny bokin'ny Salamo koa aza, dia ahita fa tolona ny vavaka, tolona ady ny vavaka. Ary tsy hoe zavatra mora akory, ady amin'ny tena, ady amin'ny fahalainana, amin'ny akivina ny vavaka. Ary fomba fiasa mihitsy ndradray ny olona hotsika teo tsy de manana fanomezam-pahasoavana momba vavaka na koa ara indraindray mihitsy tsy mahatakatra ny herin'ny vavaka. De indray manesineso ny mpivavaka manao hoe eto am-bavaka e, entina am-bavaka e, mba eto am-bavaka satria tsy tena takany fa ny vavaka nge tsy hoe tenitenenina fotsiny, ny vavaka nge herin'Andriamanitra miasa no andrasana ny vavaka. Hitatsika amin'ny bokin'ny Daniela sy ny bokin'ny fitomanina zay resahan'ny Jeremia mpaminany eto. Safidy io, safidy ny olona hoe ahoana ny fomba hiatrehanao ny olana. Ny Daniela sy Jeremia de zao ny vavaka, nandoalika ny vavaka. Jesoa nandoalika ny vavaka. Zany hoe zay zavatra tsy mitovy zay zavatra hiadinao eo am-pandolehana de efa azonao sahady. Raha hitantsika tsara ny taran'i Daniela de sy ireo namany de zao tsy mpitondavaky ny leon'izy, no ankalain'izy, no doran'izy sy ny sisa, zany rehetrany de efa azony satria talohany zavatra lalovany de zao fandresena am'zany de efa azony satria nahoana, satria niaina tamin'ny vavaka izy. Fandresena azony tamin'ny loalika, tamin'ny fandoliana, fandresena azony tamin'ny fandoliana fangirifirina tamin'ny vavaka. Tafita fantatsika fa rehefa niady de zao, rehefa nahazo fandresena de zao niady tamin'ny liona, niady tamin'ny bera, niady tamin'ny Goliath, tamin'ny alalany antsamitady, niady tamin'ny lefipoy. Zay tafita. Ro Mosesy niady namakivaky ny hevitra, nitondra ny lay tehina mahery sy ny sisa rehetra. Fa i Daniela kosa nazahoany fandresena de ny vavaka. Afaka malala ny vavaka tena zava-dehibe. Ary zay zavatra tsy azonao amin'ny lohalika, tsy voatery azonao amin'ny sandry akory. Zay zavatra azonao amin'ny lohalika, amin'ny fandoliana, tsy voatery azonao amin'ny herin-tsaina akory. Noho zany zava-dehibe ny fandoliana amin'ny vavaka. Mihoatra lavitra noho zay mety ho herin'ny sabatra, herin-tsaina, herin'ny fahalalana, mihoatra lavitra noho zany ny lohalika mandohalika amin'ny vavaka. Ary dia indray hotsika teo heverin'ny mpino fa mandeha ho azy, tsia Jesoa tao amin'ny zaridainan'ny Getsemane nandoalika ny vavaka. Ary zay toe-tsainy zay ny tiany ny tompo tahakatsika ny hoe ny vavaka de tena mahery, miay ny vavaka Andriamanitra. Raha miteny ny bokin'ny Apôlina manao hoe matokia an' Jehova amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao, maneky azy amin'ny alehinao rehetra fizandamina ny lalanao de zao vavaka ny dikan'izay. Anankiray am'izay ny vavaka. Zany hoe aza miankina, zany hoe aza mitehina, aza itehenanao ny fahalalanao. Fa izao ny vavaka sy ny finoana ny anteherana. Matoa Paoly navita namakivaky lalan-tsara de zao tao aminy ny fiainam-bavaka. Afako eto ary ity mofonaina eto am-pelatanantsika ity dia maneho lafin-javatra roa.
ateraky ny fiainam-bavaka. Aseho ny ty fitomanina ty toko 7:20 fa ny vavaka de mahatonga ny famindram-pon'Andriamanitra. 20 ny famindram-pony Jehovah tsy nahalany ritrantsika. 30 tsy hanary mandrakizay ny tompo. Iny fa na de mampahory azy de mbola hiantra ihany araka ny haben'ny famindram-pony. Le avako mivavaka de mahatonga ny famindram-pony ny tompo ho eo amitsika. Jesoa raha nivavaka nanao hoe raha io esory amiko ty kapoaka ty. Inona nandrasan'i Jesoa? Famindram-pon'Andriamanitra. Mba hialany la eta mavesatra saingy ny lalana lalana itondran'Andriamanitra azy efa izay. Fa ny dikan'iny hoe esory amiko ty kapoaka ty mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Ravako malala ny vavaka dia mahatonga ny famindram-pon'Andriamanitra eo amitsika. Ary io famindram-pon'Andriamanitra io dia midika fandresenao tsarotsika tsara. Lay boka lay jamba isaky ny miona amin' Jesoa de hoe ry zanaky Davida mamindrafo amiko. Zany hoe zava-dehibe lay vavaka. Ny famindram-pon'Andriamanitra dia ateraky ny vavaka. Ny vavaka dia mahatonga ny famindram-pon'Andriamanitra eo amitsika ka mahatonga ny fitsaharany fangiry firena. Afaka malala ny farany tiny taona. Io hitatsika io ny andavanandrotsika. Hitatsika ny firenena. Hitatsika ny olana maro samihafa. Inona ny vahaolana? De nitohatra masina hoe aza itehenanao ny fahalalanao. Aza itehenanao ny fahazavan-tsainao. Fa iteheno ny vavaka. Mandoali mivavaka. Fa rehefa mivavaka ianao, mimiry ny vavaka ianao de zao mirotsaka amin'ny famindram-pon'Andriamanitra. Raha zany famindram-pon'Andriamanitra zany manova ny toe-javatra rehetra. Mahagaga io masontsika ny famindram-pon'Andriamanitra. Ary zany famindram-pon'Andriamanitra zany fanasitranany zany. Zany famindram-pon'Andriamanitra zany fifaliany zany. Zany famindram-pon'Andriamanitra zany fandreseny zany. Zay mahatonga iny mpanao salamo, mahatonga ireo mpanompon'Andriamanitra maro samihafa misaotra masina mangataka zany famindram-pon'Andriamanitra zany hoe asehoy aminay ny famindram-ponao. Mahatonga mpanao salamo miteny hoe famindram-pona mipaky eny amin'ny rahona ny famindram-pona ny fahamarinanao. Misandraty eny ambony lanitra ianao Andriamanitra aroky ety ambony tany ny voninahitrao. Aoka ety ambony tany ko ny famindram-ponao. Efako malala zava-dehibe arany hoe fiainam-bavaka. Raha mivavaka isika tsy de lay mivavaka angata-javatra ihany ny atao hoe vavaka. Amitsika mantsy ny atao hoe vavaka de lay angata-javatra ihany. Anankiray amin'ny endriky ny vavaka reny. Fa ny zava-dehibe ny vavaka de lay fiainana fifandraisana amin'Andriamanitra. Lay fangatahana ny famindram-pon'Andriamanitra. Le fahatrokinan'Andriamanitra. Lay fametrahanan'Andriamanitra hoendry ho mahafantatra ny zavatra rehetra. Ho Andriamanitra tsy atoronao zay mahasoanao. Fa Andriamanitra zay mizaha toetranao. Araka io teneninao hoe na de mampahory aza nge io Andriamanitra io. Hiantra ihany izy satria mpamindra fo. Fa ny faharoa zay aseho ny ity mofinaina ity amin'ny fiainam-bavaka. Ohatsika hoe manome antsika famindrampo, mampahita antsika famindrampo. Fa mazava tsara ny mampahazo antoka ny vavaka. De mampahazo antoka ny ankehitrintsika ho fandresena. Mazava be ny tenin'ny mivavaka asehon'ny Jeremia eto. Jehova no anjarako, hoy ny fanahiko ka dia anatena azy aho. Inona ny dikan'izany? Azoko antoka ny ankehitriniko. Zany azoko antoka fa eo Andriamanitra ny vavaka rehavako malala de mahatonga antsika mahazo antoka ny ankehitrintsika eo am-pelantanan'Andriamanitra ka mahatonga ny tebitebitsika ho afaka, mahatonga ny tahotra ty anatintsika hisinda, mahatonga ny aiaitsika ny tsy fahatokitsika hisinda ny vavaka. Tsy hoe mampiombona antsika amin'Andriamanitra ihany fa ny vavaka manasitrana ny toe-pontsika.
manome fahatonitsaina atsika. Zay mahatonga ny Jeremia toteny anjarako, dika ny teny hoe anjara, kapokako, dika ny teny hoe kapokako ny anjarako de zao fiainako mamelona. Iny dikany. Anjarako de zao toy ny hoe anjara sakafoko, anjara fitafiko, toy ny hoe lay tandrifia. Tsy manana zany toe-panoanana, toe-posy, toe-pana anana fiononana, anana fanantenana sy fahatokenana ankehitriny ho azy zany fotsiny ny olona ry havako raha tsy miankina tamin'ny vavaka izy. Noho zany tao amin'ny Jeremia mpaminany sika. Daniel moa volaza teo, iaina amin'ny vavaka. Tsy mandany asa sy ny fikelezana aina akory ny Baiboly. Mazava ho azy, impiry koa ny Baiboly tsy ny teny hoe miasa. Impiry ny Baiboly tsy ny teny hoe mieza. Fa izao miezaka tsy araham-bavaka mahareraka anao. Fa rehefa ao anatinao ny fiainam-bavaka de zao fitaovana ihany ezaka. Tsy la ezaka akory no ny tola fahombiazana fa le fiainam-bavaka. Avako malala. Zava-dehibe aran'ny vavaka. Zava-dehibe ny ankananao fotoana andoaliana amin'Andriamanitra. Manana fotoana andoaliana amin'Andriamanitra. Manana fotoana anekenao ny fitantanan'Andriamanitra ao anatin'ny fanetretena. Manana fotoana andoaliana iresahana amin'Andriamanitra. Tsy voatery hijoro foana akory ianao rehefa mivavaka, ianao sy Andriamanitra. Marina fa azo atao. Indray ny olona mora manatsotsora zavatra io ka nga mora tsy mandoalika tsinon'Andriamanitra. Eny, henon'Andriamanitra foana kena sady misakafo raha ianao mivavaka. Mazava ho azy, protestantsika nampianarina an'izany. Fa fatatsika, matoa Daniel ny teny, matoa Daniel no andoalika isan'andro amin'ny vavaka. Ary matoa ny soratra masina ny teny hoe amin'ny anaran'i Jesoa no andoaliany lohalika rehetra. De zava-dehibe no andoalika amin'ny vavaka. Ao anatin'ny efitranonao mangina. Zay zavatra azonao amin'ny lohalika. De zao tsy voatery ho azonao eo am-pijoroana akory. Noho zany manokana fotoana amin'ny vavaka. Fa ny vavaka dia atsapanao ny famindrampon'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra. Ny vavakasika. Tompo misaotra anao noho ny amin'ny fampahirezanao anay amin'ny alalan'ny teninao zay azony anovakina. Teninao zay mampiorina anay amin'ny vavaka. Mampiorina anay hiresaka aminao anatin'ny fanetretena sy ny fahatokiana. De ataovy tia ny miresaka aminao zay. Misaotra Tompo ny amin'izao andro vitsivitsy sisa. Ifarana ny taona nomenao anay zao. Mampianatra anay ianao iorina bebe kokoa amin'ny vavaka. Farana anay ao anatin'ny vavaka ity taona ity Tompo. Ao anatin'ny fahatokiana ny famindramponao hitsenanay ny taona vaovao. Fa mampandresy anay ianao. Hanjara anay ianao. Ary azonay antoka. Fa eo aminay isan'andro. De ataovy matoky ny valim-bavaka omenao zahay. Satria enao nanafatra anay. Tsara raha mivavaka mandrakariva ianareo. Ka tsy reraka. Ho ianao Jesoa. Ary mampianatra anay ianao. Ianao raha teo nampianatra anay hivavaka. Tsy ny toe-tsaina hivavaka ihany nampianarinao anay. Fa ny fiainam-bavaka. Tahiny tontolo andronay anio Jesoa. Ho tontolo andro hanomezanay voninahitra anao. Ho tontolo andro anananay fiainam-bavaka. Atokinay fa ny Andriamanitray mandre, mahita, ny tantana. De ataovy aminay ny famindramponao. Misaotra Jesoa. Amen.